Mbola eto amin'ny Dreamina, eto amin'ny logité atrano no misy atsika iompana amin'ny zanam-pandaharana maro samihafa no jerentsika ao anatin'ity tapany faharoa ity. Izy io ny ID Sport isika. Ireo vogadalao ny taranja baolina kitra any amin'ny Lignita sy Ligue Analamanga ary ihany koa tany Eropa miampy ny fifaninanana nasionaly taranja basketball ny sokajy NMB ary ihany koa ny fifaninanana Analamanga taranja volley no isan'ny isongatina ao anatin'ny ID Sport izay iarana amin'ny Andrialaina Andriamasy misy Razafinjatovo. Lavo ny jet madata amin'ny isa tokana rainy ohatra omaly teny mikanja vontovorona ny Knapsa Sport tao anatin'ny fedinana izay tomponakany tasy. Baolina izay tafiditra Carlos teo minitra fa efapolo. Na dia nanatombo hatrana-mpiandohana sy niezaka nitady ady sahala farafaratsy ny ekipan'ny Knapsa dia tsy nakobana arato mihitsy omaly. Premier mi-temps zay somary sahirana kely. Totsy ny attaque be zay tamin'ny premier mi-temps fa deuxième mi-temps koa zay nanomboka tafiditra amin'izay. Samy iny fa hoe nitovy ihany, samy nifantoka tsara tao amin'ny lalao miverina ny ekipa roa toto fa nahazoana fandresena somary concentré kokoa le mpilalao-an'ny Jet Mada. Dia loko zany concentré kokoa zalahy nanatanteraka an'le lalao androany satria ny consigne napetraka taminy presque tafitan'ny mpilalao. Tsivina fifandrava ady sala rainoray ny ekipa roa tonta tamin'ny lalao mandroso herinandro lasa izay. Mitarika vonjo maika izany amin'izao fotoana ny ekipan'ny Jet Mada manana isa 10. Faharoa kosa ny ekipan'ny Knapsa Sport manana isa 7. Mbola isy lalao iray mandroso miverina sisa dia farany tompolaovana ao an Ligue ny tasy. Ka ny Jet Mada ifandonan'ny FCT ary ny Knapsa Sport kosa iona amin'ny FC Schalke. Ampatsivana ihany koa fa ekipa roa izany hoe izay ho tompon-daka sy ny larana faharoa no isolo tena Ligue ny tasy any amin'ny fedina izay ho tompon-daka Madagasikara amin'ity taona ity. Baolina kitra ihany fa eto anivon'ny Ligue Analamanga kosa dia voaositra ho tompon-daka Analamanga sahady na dia mbola misy andro iray izany LGK Plus. Manisa vala amin'ny telopolo amin'izao fotoana LGK Plus tariny fandresena rainy ohatra nanoloana mi-20 tena mikanja be Mahamasina omaly. Larina faharoa kosa ny AS Ademas ny Fosa Junior izay samy manana isa 7-20. Ireto ekipa roa ireto izay niravady sala samy tsy nitoko omaly tena mikanja ny Carion. Azo antoka fa tsy hatratra intsony ny isa azony LGK Plus ireo ekipa roa ireo na eo aza ny andro 6 ho an'ny fedina izay ho tompon-daka Analamanga. Taranja bola kitra fa any Eropa kosa isan'ny lalao songadina omaly ny Classico izay nifandonina FC Barcelona sy Real de Madrid anivo fanana Espanyol. Ny ady tsara ny lalao ary nisy fandonina ihany koa mazava ho azy. I Luis Suarez no nanokatra nisa teo minitra fahafolo ary nosalainy Ronaldo izany 4 minitra taty aorina. Rainoray nentina niala sasatra ny alokelin'izay nefa no nahazo karatra mena Sergio Roberto. Tsy nanova ny lalao Blaugrana izany fa dia nampiditra bola indray Messi teo minitra faharoa amby 20. 20 minitra taorian'izay no nosalainy Bale izany. Ronorony ny farany lalao izay tsy nova ninninny intsony fa efa tompon-daka melony fotoana ny FC Barcelona. Tetsankilany kosa tany Angleterre dia resin'ny Chelsea FC tamin'ny isa tokana rainy ohatra ny Liverpool FC. Bola izay tafiditry Olivier Giroud teo minitra faharoa amby 30. Ratsevina dia Real de Madrid sy Liverpool FC no ifandona amin'ny famarana Ligue des Champions ny 20 aprilo avy izao any Kiev, Ukraine. Olympique de Marseille ifandona amin'ny Atletico de Madrid kosa no lofa maran'ny Europa League izay taona 20 aprilo avy izao en Lyon, France. Fampisehoana kata sy komite no nentin'ny club an'ny Tigers nankalaza ny faharoa amby 30 taona ny Jirony sy fa 5 taona nisy body karate. Mpikatroka karate nisy 520 teo eo no nandray anjara tamin'izany. Saika ireo mpikatroka rehetra eo anivon'ny club mihitsy izany. Tanjony ampandraisana anjarany rehetra satria voafetra ihany izany amin'ny fananana hafa. Fampionana le ankizy rehetrarehetra mpikambana zany sady mafizarany manao compétition ihany koa satria ny antony tena nanaovana azy indraindray ohatra hoe manao ny section olona ray ihany ny alainy isaky ny catégorie, manao ny ligue moa dia ohatr'izay koa, fédération koa moa dia ohatr'izay, fiezamako ohatr'izay, dia be zany ny eo amin'le mpikambana no tsy mba miakatra manao fananana mihitsy. Dia zay zavatra zay nahatonga anay hoe maninona moa raha manao daholy ny ankizy rehetra zany dia zay ny anton'izao zavatra izao.
ny klobany Tigers Karaté Do dia isan'ireo kloba manana ny toerany tokoa eo anivon'ny tontolon'ny karaté malagasy. Mazava ho azy fa manana mpikatroka hiatrika amin'ny faninana nasionaly izay taon'ny volana jona ho avy izao izy ireo. Taranja basket vohositra ireo tompon-daka nasionaly sokajy 1B ny ekipany ECBB avy any Atsimondrano. Lavy ny école de basketball da Atsimondrano tamin'isa mazava 7-9 ny ekipany AS Fanalamanga avy Moramanga. Ho malady dia tsy amikanja mitafy Mahamasina. Nanatombo betsaka teo amin'ny fanafiana ry Jery sy ny ekipany. I Jery Randriamarofo raha teo no vohositra mpilalao mendrika tamin'ity fananana ity. Tanalarina fahatelo kosa ny ekipany Knapsa Sport rehefa nandrisanisa 7-20 any NCBB avy Ampoena. Ao anatin'ny fanomanana ny fananana fety de basket dia niezaka niara-niasa tamin'ireo malala-tanana T2B na Andresoro ty basketball. No atsaraina sy no voazintanteraka ny kianjana Andresoro izay andraisany ity fananana ity. Ny otivitana Agence Vonjy no anolotra amboara ray tapitry ariary ho an'ny lehilahy sokajy lehilahy zay voalohany. Faharoa dia izao rehefa nidina teny toerana izay dia nahita hoe somary efa otsaka ihany ny terrain na ny tableau ihany koa dia nitondrana fanampiana ihany koa izay ataontsika hoe fanamboarana ny solaitra be sy ny fanatsarana ny kianja amin'ny ankapobeny. Ity pray ombonantoko ity ihany koa no hiantoka ny lelavola ray tapitry ariary ho an'izay tompon-daka amin'ny sokajy senior lehilahy. Ny tombo izay tsy izy raha teo ireo ekipa na sokajy lehilahy andray anjara amin'ny faninanana. Raha nanantena mpandray anjara teo amin'ny 9 zay ho an'ny sokajy lehilahy dia efa tafakatra 2-20 izy zao. Dia miankina amin'izay no iovan'ny zay mampisy an'ilay hoe fivoriana ara teknika satria iova tanteraka ihany koa na ny formule ho an'ny sokajy vehivavy 5-10 anankiray ngamba ny toerana malalaka satria 9 any koa nandrasana teo amin'ny sokajy zandriny U18 zazalahy sy U12 zazalahy ireo no mbola vitsivitsy no nandray anjara. Efa vita ny sabotsy lasa teo moa ny fivoriana ara teknika ho an'ireo ekipa andray anjara rehetra amin'ity fety de basket izay entiny ATDB mankalaza ny 70 taon'ny jirony ity. Ny toa malalady teny amin'ny kianja ivela Mahamasina ny fiadinana izay tompon-daka Analamanga taranja volleyball. Navarina nahita hoe tompolalao nanana ny lazany ireto izay nivona ao anatin'ny club des mamans. Tsy latsa-danja amin'izany koa nefa ny lalaondreo tanora ao anatin'ny sokajy senior lahy sy vavy. Mbola lavitra raha teo ty fanana ligue Analamanga ity. Ny phase finale moa zany niazahana amin'ny gymnase daholo dia 4-5 août zany ny Akorondrano ny quart de finale, 11 sy 12 demi-finale atao gymnase Mahamasina dia 21-22 finale atao Mahamasina. Zay zany no programme ligue Analamanga amin'ny volleyball amin'izao fotoana. Isaky ny sabotsy tolakandro no anjaran'ireo sokajy zandriny amin'ny fananany Analamanga. Isaka ny alady maraina kosa ny sokajy zokany dia division faharoa sy division voalohany. Ito ny farinandro avy izao noho izany ity fananana ity. Izany mahakasika ny fanatanjahantena hijery zanam-pandanana manaraka isika ho ianao. Nantanina ireo olona sendra ny micro ny logité androany ny hoe firy ny lokon'ny avana na arc-en-ciel izany ary tanisao ho jerentsika avy hatrany ny sary sy ny valiny. Firy ny lokon'ny avana na arc-en-ciel? Fito. Inavy? Manga, mena, volomparasy. Mavo, mena, manga, tsy tadidiko izy iray. Efatra. Fito. Mavokely mavomavo fotsifotsy volomparasy maitsomaitso, mangamanga, orange. 10. Mena, manga, mena dia manga dia maitso. Dia jaune dia blanc. 12. Maitso dia mavokely dia mena dia mavo dia 12 couleurs fotsiny. 3. Maitso, manga, fotsy. Tsy fito ve? Saraka amin'ny folo, tsaiko. Tsy tadidiko. Fito aloha fantatro. Ay, mety hoe mavo, misy fuchsia, mavo, misy fuchsia, misy maitso, misy tsisy fotsy aloha ngamba. Dia misy violet, dia misy inona sisa tsy voateniko. Misy violet dia misy asa maitso be. Arc-en-ciel ny avana. Fito. Bleu, rouge, de vert, de jaune.
ary dia samy nanana ny valiny teo ny tsirairay ity misy azo atao hoe entina manome an'izay valim-panontaniana izay ihany koa amin'ny ankapobeny dia misy ireo karazana loko ireo ny avana na ny arc-en-ciel izay miainga avy amin'ny mena, ny volomboasary, ny mavo, ny maitso, ny manga, ny indigo ary ny volomparasy. Zay ny lokon'ny arc-en-ciel amin'ny ankapobeny ary antenaina fa nahafapoanao ny valiteny izay nomena teo. Amaraparana ny fotoantsika izy indray ny insolite. Tranombakoka iray vao nisokatra tany Los Angeles ity hoentina aminao ity dia ny mozean'ny selfie natao hotsidiandreo mpakafy selfie saingy ahafahana maka sary miavaka ihany koa tafiditra tanteraka ao anatin'ny tantaran'ny kanto ny selfie manaporofo izany ity tranombakoka ity. Zary efa fahazarana sy karazana kanto iray tsy azo dinganina intsony ny fanaovana selfie. Amerikanina Roland no nahita hevitra anangana tranombakoka manokana ho an'izay selfie izay. Voalohany indrindra dia natao tsidin'ireo te hanana sary miavaka ity toerana ity. Maro karazana ireo haingo-tsehatra sy lafika azoana maka sary ato. Maro ny safidy. I'm not like Efa tsy tanora intsony aho, tsy dia manao selfie matetika noho izany, fa rehefa hivoaka ny trano iny ka manao akanjo tsara dia ie, manao selfie Azo atao tsara ny maka sary amin'ireo toerana rehetra ato anatin'ny The Museum of Selfies. Hatrany amin'ny toeram-pivoahana aza, efa noravahana mba azoana sary mahafinaritra tahaka izao. Atao amin'ny tranombakoka ihany koa dia misy fakan-tsary azo anaovana selfie, ahitana ny perche selfie lava indrindra ihany koa eto. covered with this, the world's longest selfie stick. It is about 90 feet. Click this button and it really works. This Natao tsidihana avokoa ireo sary rehetra ato toy ireo sary hosodoko vitan'ireo mpanao sarina laza saingy nokitiana kely ifanaraka amin'izao toetrandro mampalaza ny selfie izao. Ny volana avrily teo no nisokatra ny tranombakoka ny selfie ary toy amin'ity volana Mey ity izany. Roa volana ihany tsinona no nofaritan'ireo mpanangana azy hanokafana ny varavarana. Ho tohizana ihany anefa izany raha toa betsaka ireo liana ho tonga eto amin'ity toerana ity. Efitra mety ihany tokoa. Ary ijery ny zanam-pandarana farany isika dia ny faminavinana ny mety ho toetry ny andro. Amin'ny ankapobeny ary dia tsindrin'ny atmosfera malefaka no mamaritra ny toetry ny andro noho izany azo orana tandrifondraona mety araikotrika ny tapany atsimony nosy iny. Ny maraina dia anorana ny an'ny Sava sy Analanjorofo saika olalovandraona ny any Vatovava Fitovinany sy Atsimo Atsinanana raha toa ka hisy zavona vao maraina any Matsembana ny any amin'ny ilany andrefany Aotimatsiatra sy Iorombe miampy ny any Atsinanany Menabe sy Atsimo andrefana. Ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro raha ny any Alaotra Mangoro, Atsinanana, Analamanga ary ny ilany Atsinanany Betsiboka Itasy ary Vakinakaratra. Sisan'izay hibalika be ny masoandro ho mafy ny fitsokan'ny rivotra ny any amin'ny Morotsiraka Isava sy ny any amin'ny tendro ny Atsimony Nosy. Ny tolakandro izy ny orana tandrifondraona any Nosy be, Sambrano, Amoromany, Matsiatra Ambony, Atsimo Atsinanana ary ny ilany Atsinanany Melaky fa ho arahikotrika kosa ny any amin'ny tan'ny Iorombe. Isitraka orana kosa ny any Sava, Analanjorofo ary Atsinanana ny tapany arivatrany saika hibahan'ny toerana ny masoandro any amin'ny ilany andrefany Melaky, Menabe, Atsimo andrefana ary Androy. Manerana faritra sisa moa dia andraona sy andraona vitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Andrivotra ny andro any amin'ny tendro avaratra sy ny tendro ny Atsimony Madagasikara.
zay koa mamarana fotoanantsika amin'ity takariva ity antenaina ny haona aminao hatrany raha pitso eto amin'ny fahitalavitra eto amin'ny Dreamina sy eto amin'ny logité isaorana ny fiarana taminao tamin'ity takariva ity veloma tompoko mametraka amin'ny veloma Telma, safidy que numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Bijouterie Pansou, Manulcha Noni, le JT. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nan'olotra anao teo ny le JT. Yokan fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny le JT. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Afetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao le izy? Yes, ça y est. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sarabe nanolotra anao teo ny le JT. Ara ohatrany ny le JT miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manapaharoa ny produit spécial.